Miarahaba ny ekipan'ny Barea dia miarahaba ny gasy rehetrarehetra maneran-tany koa amin'izao fatafakarantsika ny fatafakaran'ny ekipantsika Barea amin'ny dingana farany amin'ny Afrika, dingana famaranana. Iny moa zany tsy de misy ambara loatra satria samy faly daholo, samy naneho ny heviny a, samy naneho ny hafaliany koa, ary zavatra tsara zany. Hita eo ny inona moa zany ny firaisankinan'ny Malagasy sy ny fitiavan'ny Malagasy ny ekipany, ny ekipa Barea. Fa ny zavatra hibahan-toerana amin'ity vidéo fohifohy ity a, dia mety ho fantafantatrareo ihany hoe Ingahy Rajoelina indray zany no namalan-kery eto. Ingahy Rajoelina zany no manimba ny hatsara ny fandreseny ny Barea satria tsy ampian'i Rajoelina indray le fandresena. Inona moa no zavatra inona moa zany ataon'i Rajoelina mahatonga ny Barea handresy? Inona ny élément avy any amin'ny Rajoelina no mahatonga an'ireo mpanohana an'i Rajoelina, mpinono vodin'i Rajoelina ireo ampiditra an'i Rajoelina anatin'le affaire? Ka zay le manimba an'le ambiance, manimba an'le hafalian'le Malagasy. Forcen'i Rajoelina ny gasy hiara-hifaly aminy amin'ny fandresen'ny Barea, nefa ny gasy faly amin'i Rajoelina, tsisy ilàn'ny gasy an-dry Rajoelina. Dia zay zany no manome lagy amin'le izy. Zany hoe tsy manakana antsika tsy hifaly amin'ny le fandresen'ny ekipantsika, fa le fitsabatsabahan'ity le rangahy ty anatin'le le fandresen'ny Barea tena manome lagy be e. Inona moa andavanandro ve ny Malagasy terroriser-n'i Rajoelina? Inona moa zany? Kitsahan'i Rajoelina, hosohosoen'i Rajoelina, tsy asian'i Rajoelina hasiny. Dia rehefa mandresy ny ekipa dia hoe iny aho fa ndao tsika ry Malagasy hiaraka hifaly. Tsisy hiaraka hifaly amin'lah. Tsisy hiaraka hifaly amin'lah Rajoelina. Vao mpianatra vao tsy ampy 2 andro maneho amin'ny ino tsy fahafaliany amin'ny tsy fisian'ny rano sy jiro sy rano, gadralina, feno olona maramila, ny olona inona moa zany ny député hanao tatitra ho an'ny vahoaka na tsy haiko iza moa fanolorana mera asamboady dia maramila 101 ny apetraka lahy eo, dia ny Base Tuléar, ny gasy tsy mila an'izay Base Tuléar lazany satria fantatry ny gasy fa tsisy tombotsoa ho an'ny gasy io fa fanapotehana ho azon'ny gasy amin'ny zavatra io. Efa hita nge zany, efa hita zany ao amin'ny QMM, efa hita amin'ny QMM fa tena inona moa zany tsindry azo lena ireo Malagasy mampalahelo kely ireo a. Ny miaramilam-panjakana indray no mampihorohoro sy mampitahotra ny mpanjono any an-QMM. Tsisy na ny ariary azo Malagasy amin'ny fitrandrahan'ny QMM. Dia forcer-n'ny indray Base Toliara dia tonga ny mpanao gazety, tonga ny inona moa zany ny olona andrakana an'le le Barea, zao ny gasy mitsoaka any anaty ala, mitsoaka any anaty ala ny olona ho any tanindrazana, ny olona tanindrazana tsy mila an'izay projet an'lah, azahoan'lah vola manokana de forcer-n'lah de samborin'lah ny inona moa zany ny olon-tsotra, samborin'lah ny inona moa zany ny tompon-tanàna zay miaro ny tanindrazana, de androany ialahy hoe hiara-kifaly amin'ny Malagasy, tss n'importe quoi, hiara-kifaly amin'inona? Voninahitr'i Madagasikara amin'inona? Ny isan'asan'an'izany Malagasy terroriser-n'i Rajoelina. Zay no zavatra makao amin'izy hoe anaovana récupération politique foana ny zavatra vita fa tsisy ifandraisana amin'ny politique. Inona ny zavatra nataony an'i Rajoelina hoe nahatonga an'i Barea na inona moa mandresy? Inona zavatra nataony? Na mandaka baolina ara tsy hainy. Amin'ny resaka fampitaovana ara dia inona moa zany manahirana dia manahirana, ary ny loza dia izao tsy fantatry Rajoelina mihitsy ny priorité ny gasy. Zao dia andeha inona moa zany zay andeha hanaraka an-dra iza moa hijery ny match any Kenya dia inona moa zany lohan'ny fanjakana ny antsasany. Ohatrinona ny antsasaky ny bian'olona mandeha makany? Olona iza ny afaka mankany Kenya? Ein, ny billet fotsiny raha ny any antsasany aloha any amin'ny 3 millions d'ariary. Ny 80% ny gasy na sakafo hohanina raha tsisy, 80% ny gasy miaina latsaky 2 dollars par jour, 80%. De iza zany reo olona afaka andoa 3 millions d'ariary andeha hoany, akoatran'ny hôtely, akoatran'ny passeport? Raha ohatra, de toute façon androany ina moa zany no teo andeha ka tsy n'olo efa samy manana passeport daholo ny efa vonona andeha hoany anamboatra passeport ary 6 bolana, herintaona vao vita passeport amy tsy ina moa zany amin'ny matoporiany fitondrany Rajoelina, administration Rajoelina, administration manemanina. Anao passeport anao 6 bolana, tsy haiko misy an'izany hoe tsy mahazo manao passeport indray raha tsy efa misy dia aleo any an-dafy. Nefa zany droit ny olona rehetra hoe za te hanamboatra passeport androany, na ho any an-dafy na tsy manana visa na tsy manana inona, droit-ko zany. Fa amin'ny Rajoelina tsy droit zany. Ay, milahatra manao passeport, misy fotoana tsy afaka manao passeport. Ka iza ny afaka makany Kenya? Ny olona efa manana passeport. Iza ny olona afaka manana, efa manana passeport? Ny olona manan-katao, mpandeha any Dubai, mpandeha ho any Maurice, ireo mpiaraka manao kolikoly an-Rajoelina ireo mpiletra ny volam-bahoaka ireo mpangalatra rehetra miaraka amin'ny Rajoelina ireo a, ireo no afaka makany ina moa zany a Kenya, satria ireo efa manana passeport. Androany ny vidy billet, rapitso maty. De iza ny afaka anao an'izany? Le gasy kely mahantra kely zarany lako koveta ve ny ina moa zany no afaka andeha ho any Kenya na taolona ariary aza ny frais mandeha makany? Tena olona tsisy lavana azy mihitsy le Rajoelina ty. Anamboatra passeport androany, rapitso. De zany hoe zany ny akaman-Rajoelina, le piletra, mpangalatra volam-panjakana, mpanondra volamena ihany no andeha ho any. Fa ampin'lery firy million na firy milliard no lany am'izany fanampiana hoe ampiana daholo nareo zay andeha hijery match? Sakafon'olona, vary hoanin'olona no ino moa zany priorité amin'ny gasy Rajoelina, fa tsy zay andeha hijery baolina any Kenya. Andeha makany, ao sakafo, ao ny hébergement, ao ny taxi, ao ny rehetrarehetra ankoatra ny billet d'avion. Firy million vao afaka makany? Firy amin'ny gasy manana firy million andehanana makany? De tena tsy azony Rajoelina mihitsy ny priorité amin'ny gasy. Tsy fantany Rajoelina mihitsy ny fahoriana, satria ny zanany midalabina amin'ny fiainana jet set, amin'ny fiainana luxe any andafy. Tena alohan'ny billet zao tena manome laky be le Philippe hoe voninahitra ho an'ny gasy, voninahitra ho an'ny gasy inona? Jereo ny journal en Comore na ny journal any à La Réunion, mais amin'ny ino moa zany téléphérique tsy mandeha, téléphérique no tsy fahampian'ny herinaratra de mikatso. De avy eo téléphérique mandany firy 1800 litres de gasoil par jour téléphérique, lazana fa hoe analany pollution, analany fahasalana rehetrarehetra, nefa 56 000 euros par jour ny gasoil lany amy téléphérique, nefa ny jiro ohatran'olona tsisy. De omezany La Réunion, omezany Comore, omezany zao tontolo zao hoe ino ty adalan'ny iza moa mpitondra gasy ty ilingilinga anamboatra téléphérique, nefa ny priorité ny gasy sakafo aloha, sakafo, ny jiro anaty sy ny rano ao an-trano, fa tsy ny téléphérique. Firy ny afaka itainina an'io? Afa baraka amin'ny téléphérique, afa baraka amin'ny ikianjan'ny Barea tsy homologué, andanina firy milliard amin'ny volan'ny gasy, afa baraka amin'ny ina moa zany fanenjehana journaliste étranger zao, de enjehana ny gasy poretina rehetrarehetra, hatramin'ny mpanao gazety vahiny enjehala hatraty andafy, tadiavin'lay ihany, tadiavin'la gadrana ny mpanao Facebook, olona roa, telo, efatra, 10, 14 no mba afaka miteny amin'ny Facebook noho le dictature ataon'lahy. De androany lahy hitanao ndao hiaraka hifaly malagasy, n'importe quoi, bandy mitapitapitra ny gasy anaova raha didy jadona, poretin'lahy tsy avelan'lahy. Ny mpianatra mangataka amin'ny bourse enjehan'lahy amin'ny basy tafony, gadragadrain'lahy. Ny mpanao Facebook gadragadrain'lahy dolo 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 dolo. Ny gasy terrorisé lahy. De androany lahy tady hiaraky hifaly amin'ny gasy, manimba an'le ambiance, le ina moa zany le fandraisan'le équipe ny gasy le Rajoel. Le. Maninona raha mba ataon'lah zay revin'lah any, angalaro ny vola, inona moa zany, aondrano ny volamenan'lah, ataovy zay ataon'lah, lanio ny volam-bahoaka mandra-pialan'lah eo. Fa tsy ny kilalaon'ny maha malagasy indray a, mba mahafalifaly an'ny malagasy kely indray andro, iny mbola hidirana indray. Tsy nampaninona ange e, tsy nampaninona ange niaraka hifaly amin'ny ny président raha ohatra ka ny gasy manana fahalalana hiteny, manana fahalalana haneho ny heviny, manana fahalalana amin'ny rehetrarehetra, fahalalana amin'ny maha olombelona ny fisitrahana ny herinaratra, ny rano madio, zany a ny zavatra tiavin'ny gasy, hisotro rano madio, hanana jiro ohatran'ny olona rehetrarehetra eran-tany, fa tsy hoe misy zavatra mahafinaritra kely, misy revy kely dia iny indray lingilingy indray i Andry Rajoelina, olona manengany mihitsy.